ny anjara ndraiky sy ny ministère de l'économie et finance zany ao anatin'ity fiadina amin'ny famotsim-bola ity dia coordonné miassister an'ireo équipe technique ary mitondra ireo zavatra vita tao anatin'izay fiadina amin'ny famotsim-bola zay au niveau international satria zany koa zay fa leo samlaky anisan'ny votoatiny amin'ny recommandation an'ny GAFI zany tena hitondrana izy ity zay nametrahana an'ity fotoan'andro an'ity misy ny élaboration amin'ny stratégie nationale zay efa amantaona moa zany efa ny entité rehetrarehetra ao anatiny zay concerné efa nampiditra ny observation amin'ny zareo daholo tao anatin'le stratégie nationale ity androany ity zany no événement ivalideny maromaro ihany zavatra nataon'ny ESO tamin'izany fanatanterahana ny validation zany satria tsy maintsy ny sensibiliser daholo ihany ny olona rehetrarehetra zay concerné ao anatiny na entité na personne zay concerné anatin'ity fiadinan'ny famotsim-bola ity dia misensibiliser ny entité rehetra zany mba ho tonga aty am'izay mba tena hoe consensuel zany ilay stratégie nationale maromaro ireo recommandation ny GAFI moa zany zay hoe groupement des actions financières ensemble an'ireo PTF sy ny karazany mety misy impact ho an'ny firenena ihany zany fa ohatra ka hoe tsy mitateraka daholo le recommandation fa efa eo an-tala mpanataterahana ny akamaroany recommandation zany isika am'izao zay fiara-miasa miaraka amin'ny sacrifina izay manarak'izay ny recommandation maromaro dia raha vondrana iray dia mitovy an'le resaka ambetiteniny ramoto ministre foana moa hoe intégrité mila intégrité isika dia isika koa nisan'ny miady an'izay hoe intégrité financière satria le izy intégrité financière raha mpamona foy zany zay ny ankapobeny amin'izay recommandation zay